Fa ny tena olana amin'ny vanille dia le tsy fandriampahalemana. Zay zany tena mampalahelo hoe fa maninona tsika eto rehefa mamokatra dia tsy voafehy foana le fandriampahalemana dia ohatran'ny hoe tsy mety hiarina mihitsy zany le fari-piainan'le tantsaha, tsy mety hidiram-bola mba matevitevina mihitsy zany le tantsaha fa dia zavatra madinika foana fa raha vao mba misy vokatra mba miakatra zany mety azahoana vola bebe mba hampivoatra haingana an'le fari-piainan'ny tantsaha dia tonga foana le tsy fandriampahalemana ka ny ahy zany dia mbola soso-kevitra foana ny arosoko ary tsy kivy aho Milaza an'izany hoe mirosoa amina dina ahafahan'ny fiarahamonina tsiraidray hifanara-maso sy hifampiambina ary ny ady amin'ny kolikoly dia tena atao faran'izay zokiny, hozy ny fitenenan'ny tanora, satria ao ihany fa rehefa hentitra ny fampifehezana dia voafehy io dia mba hidiram-bola ny tantsaha amin'izay fotoana izay ary mba ho hitany, ho henony hoe misitraka ny zavatra nataony izy, misitraka ny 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 asa nataony izy sy ny hatsembohany. Le izy ange tsotra e, isaky ny miakatra zany le vanille de tonga foana ny fanafihan-jiolahy mitam-piadiana. De nefa le fitaovana ampiasain'le jiolahy mitam-piadiana fitaovana mahery vaika zay tsy tokony ananana civil. Zay zany no mahatonga anay lasa eritreritra hoe misy tsikombakomba avo lenta ilay fandrobana sy ilay fanafihana matoa misy basy mahery vaika entin'ilay mpandroba. Dia zay no mahatonga anay hoe fototra na kolikoly ihany ilay zavatra na hoe fototra na misy misy firaisana tsikombakomba zany ao ary tsy ololom-poana Ilay olona ao anatin'ilay firaisana tsikombakomba fa olona manana ny maha izy azy ary azo eritreretina mihitsy hoe olona manam-pahefana.